Aleloia, miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo, velona avy any Nazareta, hivavaka antsika. Eny Andriamanitra Tompo Rainay tsara indrindra any an-danitra ô, mbola mankalaza Anao foana izay ary midera Anao foana. Indrindra Jesosy ô nahatratraranay izao maraina vaovao izao indray, ahafahanay manandratra ny anaranao, ahafahanay midera ny anaranao, ahafahanay manome voninahitra ny anaranao. Ka raha hanambara sy hitory ny fahamarinanao eto aho Jesosy ô. Indrindra ny hafatra izay tianao hambara dia mitenena amin'ny vahoakanao Jesosy ô. Satria tianao tokoa izay ny hiova, tianao tokoa izay ny hibebaka satria akaiky ny fiavianao. Hoy Ianao, Mibebaha ianareo f'efa akaiky ny fanjakan'ny lanitra. Ka izany koa ny hafatra tianao hambara amin'ny isam-batan'olona tsirairay avy. Mitenena Jesosy malala ô fa vonona izay hihaino anao misaotra Jesosy ô Amen Aleloia Alohan'ny hizarako ny nofy izay hitako a dia vakintsika ny Matio toko faha 10 a. Matio toko faha 10 a. Manomboka ao amin'ny andininy faha 34 no hovakintsika. Manomboka eo amin'ny andininy faha 34. Amin'ny anaran'i Jesosy. Ary aza ataonareo fa tonga hitondra fiadanana ambonin'ny tany aho. Tsy tonga hitondra fiadanana aho fa sabatra. Averiko indray mandeha. Ary aza ataonareo fa tonga hitondra fiadanana aho ambonin'ny tany. Tsy tonga tsy tonga hitondra fiadanana aho fa sabatra. Andininy faha-35, Fa tonga aho hampifandrafy olona amin'ny rainy, ary ny zanakavavy amin'ny reniny, ary ny vinantovavy amin'ny rafozany vavy, ary ny ankohonan'ny olona ihany no fahavalony. Amen. Dia afaka mamaky tsika hatramin'ny farany amin'io tenin'Andriamanitra io. Raha tohizako izy dia milaza eto mba azahoantsika azy tsara. Izay tia ray na reny mihoatra noho ny fitiavany ahy dia tsy mendrika ho ahy. Ary izay tia ny zanany lahy na ny zanany vavy mihoatra noho ny fitiavany ahy dia tsy mendrika ho ahy. Ary izay tsy mitondra ny hazo fijaliany ka tsy manaraka ahy dia tsy mendrika ho ahy. Izay mamonjy ny ainy no hamery azy, ary izay mamery ny ainy noho ny amiko dia hahazo azy. Izay mandray anareo dia mandray ahy, ary izay ary izay mandray ahy dia mandray izay naniraka ahy. Amen. Ajanoko hatreo amin'ny andininy faha 40. Ny tian'i Jesosy ambara amintsika ry havana dia fampibebahana antsika rehetra. Fampibebahana ny olombelona rehetra hiverina amin'Andriamanitra. Satria akaiky ny fiavian'i Jesosy Kristy Tompo. Aleloia. Indray andro raha nanonofy aho dia nahita lehilahy anankiray eny amin'ny rahon'ny lanitra. Io lehilahy io amin'ny fiadiana ary amin'ny fitafiny fiadiana. Manao fitafin'ny olona andeha hiady. Dia miaraka amin'ny sabatra, miaraka amin'ny sabatra eny an-tanany. Amen! Dia rehefa nahita azy aho dia taitra, ary rehefa avy eo nahita aho rindrina, dia ilay rindrina mainty be, dia ilay rindrina mainty dia misy rano, izay andalovan'ilay rano dia mihamadio, izay andalovan'ilay rano dia mihamadio. Inona no tian'i Jesosy ho tenenina amintsika? Araka ny teny teo hoe, tsy tonga aho hitondra fiadanana, fa tonga hitondra sabatra. Le sabatro, le sabatra hitako eny an-tanan'le lehilahy. Amen. Izany hoe efa eo izany an-tanana, eo an-tanan'i Jesosy lay sabatra. Hamiravira. Ny olona rehetra izay tsy mety mibebaka. Ny olona rehetra izay tsy manaiky mandeha araka ny sitrapony. Amen. Dia ny rindrina hitako ry havana mainty fa mihamadio rehefa lalovan'ilay rano. Ny rano tsy inona fa ny tenin'Andriamanitra izay ilaintsika hanadio antsika, hanasa antsika. Ka izay rehetra mandray ny teny ka mety miova no diovin'ilay rano. Amen. Satria ny rano dia tenin'Andriamanitra manova antsika. Ka izay rehetra mandray ny teny araka ny tenin'Andriamanitra teo, izay rehetra mandray ahy hoy izy, izay rehetra mihaino izay rehetra irahiko izy dia mandray ahy. Haleloia. Ka izay rehetra manaiky izany ny hafatry ny Tompo, mihaino ny fampibebahana izay entin'i Jesosy ka vonona hiova no diovin'ilay tenin'Andriamanitra dia tsy ho tratran'ilay sabatra. Haleloia. Mbola manambara an'io ihany koa ny izy amin'ny Isaia toko voalohany. Fa na dia toy inona ary ny fahotantsika ry havana, dia vonona Jesosy hamela ny heloka antsika. Na dia ao anatin'ny fahotana be loatra ianao vitanao, Jesosy mpamindra fo. Amen. Ny ilain'i Jesosy dia ianao hibebaka, hiala amin'ny faharatsianao. Amen. Ka hanaiky an'i Jesosy. Hanaiky an'i Jesosy ho Tompo sy Mpamonjy amin'ny fiainanao. Hanaiky an'i Jesosy eo amin'ny fiainanao. Haleloia. Ka ho dioviny tanteraka amin'ny amin'ilay tenin'Andriamanitra ianao. Satria ny tenin'Andriamanitra no manadio antsika. Amen. Ka rehefa antsika vonona ka mihaino ny teniny dia tsy lanin'ilay sabatra. Satria efa hitako mihitsy eo an-tanany ilay sabatra. Tonga hamiravira ny olona rehetra izay tsy mety mibebaka. Amen. Ry havana, alohan'ny hatongavan'izany rehetra rehetra izany, mibebaha ianao. Mibebaha ianao, ialao ny ratsy rehetra, ialao ny lainga, ialao ny kolikoly, ialao ny fahazaran-dratsy, ialao ny toaka, ialao ny fifohana sigara. Amen! Tsy ahafahantsika mahita an'i Jesosy izany. Tsy hoe ny mankany am-piangonana no mahavonjy, fa ny fiainantsika andavanandro mihitsy no ilain'i Jesosy miova. Amen! Izay vao afaka handaitra amintsika ny tenin'Andriamanitra. Fa raha tsika tsy mety miova, dia tsy afaka hahita an'i Jesosy. Na dia tsy tapaka ary tsika mankany am-piangonana, nefa ao anatin'ny fahotana dia tsy afaka mahita an'Andriamanitra, araka ny teniny ao amin'ny Isaia toko faha-59. Fa ny efitra mampisaraka anareo amiko, hoy Jesosy, dia ny fahotanareo. Koa miteny amintsika Jesosy androany, ny sabatra dia efa an-tanany. Aza mieritreritra fa hitondra fiadanana Jesosy amin'ity tany ity, raha kristianina ianao. Haleloia! Dia ny handova ny lanitra no tanjona anao. Tsy ny hantehitra amin'izao tany izao. Tsy hantehitra amin'ity tany ity. Akaiky Jesosy. Akaiky Jesosy ka mampibebaka antsika rehetra. Mampibebaka ny olombelona rehetra. Raha ianao ao anatin'ny fijangajangana, fitiavana lehilahy, fitiavana vehivavy, manaraka vehivavy lehilahy etsy sy eroa. Ao anatin'ny homosexuel lesbienne mibebaha ianao. Haleloia. Zay no hafatra ao Tompo antsika androany. Raha mbola tsy tonga Jesosy Kristy Tompo, mbola hitondra ny hafatra ny be dia be izay hampitany amintsika. Amen. Voninahitra ho an'i Jesosy irery ihany, ho azy hatramin'ny taloha indrindra ho mandrakizay. Amen. Amen.